Araka ny tatitrana ataon'ny AVG na ny alliance foire gasy tamin'ny fiandohan-tirinandro ity dia nahitana fiakarany ny fanombanan'ny tontolo iainana nandritry ny vanim-potoanan'ny fibona ity. Ankoatr'ireo toro ala isan-karazany dia hita ihany koa fivelenan'ny fivarotana antsokosoko biby sy azosarobidy. Raha nieritreritry ny CNPE na ny Coalition Nationale de Plaidoyer Environnemental dia ny fahiseranana no manosika ny olona hanao ireny fanombana ireny. Eo ihany koa ireo mpanararoatra isan-karazany. Boka malagasy somary sahirana ihany a, dia ny ressource naturelle no akaiky azy indrindra, dia izay no tonga ny zavatra iny tena niakatra be. Raha tsy lasa tsika amin'ny partie nord sy ny partie ouest iny, dia ny feu de brousse raha tsy teny kokoa ny ao ana karafantsika ao a, dia niakatra ary be da be ny point de feu zany a manerana ny Madagasikara juste atao anatin'ny confinement iny. Fanondranana tsokosoko indrindrindra ny ataoko hoe bois précieux tafiditra ao ny palissandre sy ny bois de rose, fa tafiditra ao ihany koa ny ataoko hoe bois de bene sy ny asotrotra. Dia ao anatin'ireny fotoana ireny izy manararoatra ka indrindra moa, fa ao anatin'ireny administration izay tsy afa manoatra fa mety hoe ampahana fotoana ihany a, ary tena hoe ny fanatoka bebe kokoa taty amin'ny COVID dia isany ataontsika hoe opportunité ho an'ny mpanondra ireny na ho an'ny trafiquant zany. Efa mipetraka ny mpakiady bao miavotse vainala raha ary niriana ministra ny tontolo iainana sy ny fampandrosoana maharitra. Anisan'izany ny famahizana ampiarina amin'ireo olona izay manao meloka. Tsy atao ministera dia efa azo lazaina hoe niomana ihany tamin'io, satria fantatra fa rehefa anaty fotoanany krizy ohatra izao a dia sahirana ny ankamaroan'ny malagasy. Izany hoe vao nanomboka ny fipohana na ny confinement a, dia efa nipetraka tsara mihitsy ny paikadinay tato amin'ny ministera. Izany hoe efa nisy ilay filansena n'ilay campagne tolérance zéro a, ny any Batiko Mariana kely, dia hoe tsy ny AVG angamba no voalohany ny laza momba ny criminalité environnementale io, fa izahay tato amin'ny ministèra no efa nanao anticipation, satria fantatray resaka comportemental io, comportementna fiarahamonina. Raha ny fanazavana no meny an-trany, dia ireo mpanararoatra sy tsy olany tena betsaka mihoatra an'ireo olona izay mitadiny hohaniny. Eo ihany koa nefa ary mariako ilay hoe vitsy raha hoarina amin'izay hoe olona mahantra mandeha mitady haniko an'izay a, vitsy lavitra ireo noho n'ilay olona tena hoe trafiquant na ilay délinquant, satria reko foana ilay tenenin'olona hoe madame le ministre azakadrainy ireo olo ireo fa olona sahirana, olona madinika. Somary diso ihany ilay fijerintsika, ary za tsy miditra amin'izay populisme izay a, fa tanytan-dalàna eto ary fametrahana lalàna no anisan'ny reforma apetrakitsika. Izy izao ny faritra tany Boeny Betsiboka ny tena nisy an'izay tentative izay a, tonga hatreny ndranomasina ny fitalehamparitra anay manenjika an'ireny trafiquant ireny. Saorako ihany koa ny olom-pirenena satria nanao antsoavy ny tenako manokana hoe ampio izahay atao amin'ny ministera mba hahafahatsika manana efficacité amin'izay fanenjehana an'ireny olona manao trafic ireny, dia tena nandehibe io dénonciation io. Ary nisy mihitsy arany a zavatra maromaro zay tsy azo lazaina hoe tsy nampoizina, toy ny hoe fivarotana hena tsokatra, fivarotana gidro kely mbola felona sy ny sisa nampiakarin'ny olom-pirenena sy ny fraisamonim-pirenena amin'ny ara-tontoiainana tontolo iainana taminay. Ho an'ireo olona izay mare fora-pivelomana kosa, dia efa mijery paikady ny ministera hahafahan'izy ireo misitraka ny vokatr'ireo harena voajanahary ireo ka tsy hanimbana izany intsony. Raha ho an'ny Toto Vernon avy eo amin'ny CNPE, dia izay ny vahaolana hahafahana miaro ny tontolo iainana. Fa raha tsy mipetraka tsara zay famaritan'izay marefo, iza marina moa ny atao hoe marefo a, dia mazava ho azy dia hitodika ho an'ireo olona vitsivitsy. Ihany hoe raha jerena ny isa aloha maro ilay olona, fa raha jerena kosa ny isan'ny vahoaka malagasy a sy ny faripenany vahoaka malagasy a, dia zao hoe mbola vitsy ihany ireo olona mahazo ireo toa anareo. Fa raha voafaritra antsika mazava tsara io hoe marefo io a, dia tonga amin'izay zavatra resahan'ny corridor zay lay izy a, dia ho tonga any amin'ireo olona zay miandry ireo harena voajanahary nefa tsy migoka ny tombontsoa ateraka io harena voajanahary io a, dia rehefa tonga any zay toana zay matsaro ilay olona hoe fa mba metimety ny fiainany, dia moramora ny hitarita anazy hoe loharantsika hiaro fa itineny ny loharanony le fahasoavana tonga amintsika io.